Hivavaka izahay an ho fiarovana ho anao. Rehefa vita ny vavaka dia afaka zarainao an ho an'izay olona tianao. Hivavaka tsika tompoko. Tompo Andriamanitra ô, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, mangataka aminao aho mba hanome fiarovana ho an'io olona mijery io. Fantatro fa isaky ny mihiratra ny masonay ary afaka mitsangana izahay dia noho ny fahasoavanao. Ary miaiky aho fa afaka mandroso amin'ny fiadanana sy amin'ny fiarovanao. Tompo Andriamanitra ô, arovy eo ambany elatrao io olona mijery io. Afaho amin'ny fandrika sy ny fakam-panahy izy. Arovy amin'ny loza mety hanjo sy hanimba azy izy. Na eny amin'ny fitateram-bahoaka izany, na mandeha fiara manokana, na ao an-trano. Ampanalaviro azy ireo olona mitady handrava azy, hamandrika azy, sy ho an'ireo olona mampiahiahy. Tsy misy loza afaka manjo azy. Amin'ny anaran'i Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen.